Zaza dia nisy raha izay hoe manasa mba ilalao a manasa anareo a hiaraka amin'ny bet 261 akafalia tanteraka no etiko anolorana ity fandarana ity indray a amintsika mianakavy a noho izany a dia atomboka antsika amin'ireo voasarika tamin'ny omaloha ka 50 tamin'ny fitora ariva dia ny 5 13 20 50 ary 535 omaly alarobia kosa dia ny 2 3 10 19 34 miakatra hatramin'ny 28 519 120 ariary ny cagnotte ho an'ny 535 manasa anareo mba hiaraka aminay ilalao amin'izany tsindrina tsara itona moa zany a fa ny fisariantsika dia amin'ny 12 ka hatramin'ny fitora ariva misy anakenina be zao ny fisariana ny totaly ho an'ny 535 sy ny 455 ny fandarana kosa dia isaky ny ariva toy izao no arahantsika raha mijery ao anatin'ny site nefa ianareo dia omeny ao avokoa ny lera efa misy compte à rebours ao hoe afaka danfiny indray misy ny fisariana manaraka dia mametraka ny grille-nao na ny ticket anao ao anatin'izany laka misy moa androany a dia omena anareo ny valin'ny powerball amin'ny faranty fandarana ity andeha aloha itsika hitsambikina avy hatrany iroso ao amin'ny PMU bet. Bet 261 de manolotra anao grosse tipolchesse de Paris mialado avy zao milanao ary mazaho mihoatra ny 4 milliards d'ariary be zao azakaza soavaly izay ho tanterahana ao Auteuil totona ho zaraina ho an'ireo mahita soavaly tia mivoaloha milahatra aza dino ary grosse tipolchesse de Paris miaraka amin'ny quinte 261 sy ny quinte plus ny bet 261 bet 261 masambatra rie sambatra izy sambatra rie mahazo sambatra ery sambatra izy sambatra rie mahazo sambatra ery Paris 25 ny adivantsika ny amboarany Jacques de Saint-Sauveur atelier mirefy fitonjato sy roa arivo metatra izy io ao kavy misy nitady 13 fotsiny ny isan'ny mpandray anjara ny 2 Martens sy ny 12 Bijon napetraksika ao base 5 Gelomiri 3 Alexandre Abivard ary ny 13 Erno kosa nresitsika ao belle chance manana outsiders any 9 Franck Nivard 7 Jean-Philippe Montlin ary ny 11 Popoa isika kely fanantenana ho an'ny 1 Ourak Vidal 4 Kubic ary ny 6 David Thomas favoriteur zao e 8 Eric Raffin 12 Bijon ary ny 10 Yves Le Bourgeois coup de cœur antsika dia ho an'ny Eric Raffin izy ihany koa dia tafiditra ao anatin'ireo quinte etypa enoy tsara ary manomboka ao dia ny 12 araha ny 2 ao faran'izay ny 3 ary farana ny 8 sy ny 13 enonareo tsara izy teo 13 partant fotsiny no isan'ireo soavaly maray anjara nisy taona nefa io 15 misy taona 16 partant fa amin'ity fotoana ity zany rampitso io 13 partant toy ny tamin'ny telo andro lasa izay dia nisy ramatoa anankiray nahazo 83 millions d'ariary rehefa nilalao tao anatin'ny resaka quinte plus io ihany koa izy dia tamin'izay fotoana izay 12 partant fotsiny indray vitsiny soavaly mandray anjara nefa ny tadiavina dia ny anankidimy hatrany raha sanatria ka midina hoe valo fito io dia dimy foana ny tadiavintsika amin'izao fotoana zao zany izy dia 13 isan'ireo mpandray anjara asakasakareo ilalao ianareo asory ary ny anankivalo dia safidiny anankidimy zay fantatro fa mety andray anjara 4 ariary moja ny tapakila ray andeha raha ianaka tanteraka ao anatin'ny euro 2020 miaraka amin'ny bet 261 manomboka ny faraka ambin'ny folo ny volana jiona ka hatramin'ny faraka ambin'ny folo ny volana jolay raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy zao milalaova ao anatin'ny tranokalan'ny bet 261.mg na ihany koa elan'ireo toeram-panjara bet 261 manerana ny nosy maro de maro ireo safidy sy hery dalao azonao atao miaraka amin'ny bet 261 azadinoina ary euro 2020 miaraka amin'ny bet 261 masambatra rie sambatra izy sambatra rie mahazo sambatra ery
raha ny amin'ny trano fiterana dia arak'ilay lazainy rasazy zay hoe efa io mitrangatranga io ny volony efa io manangasanga io akaikely io kely sisa ny andrasana dia teraka ny euro 2020 iaraka hiatrika izany isika afaka andro vitsivitsy dia asaina ihany ianareo noho izany anaraka efa feno tanteraka hatreto ny isa ho an'ny les bleus izay nosafidian'ny mpanazatra an'izy ireo izay Didier Deschamps moa izany etsekelany ihany koa ny ekipa-pirenena allemand dia efa feno nanome listre ireo mpilalao rehetra andray anjara ao anatin'izay euro 2020 izay dahoary iaraka sika aloha rapitso hiatrika ireto lalao ireto tsy hivina hatrany moa fa dia efa nahazo ny amboarany Coppa Italien ny Juventus de Turin ary ao amin'ny Coupe de France kosa dia voasotra tompon-daka i PSG tamin'ny omaly na izany ary mbola tsy tapitra ny fiarahana ndao indray arahany reto lalao reto ary Toulouse FC sy Grenoble Foot amin'ny Ligue 1 maka ny Toulouse isika ry zareo Levante sika discours dia maka ny Levante isika amin'ny manaraka io raha tavoaky Toulouse sy Levante manana cote 3.22 isika io 3.22 io no fampitomboantsika amin'ny lela volan-draisana anjara raha tianao ampiakarina nefa 3.22 io ampivy match kely fotsiny misy ny atao hoe QR code eto amin'ny bet 261 alaivo sara ny QR code ary avy hatrany dia mahazo ny programme sport sy hazakaza-tsoavaly ho aminy anio eo ny eo ianao alaivo ary ny QR code eny amin'ny mpananjara bet 261 ahafahanao mijery milamina ny programme ho aminy anio Masambatra ria sambatra izy Masambatra ria mahazo sambatra ery Enareo tsara ngamba le teny coach ary amboloany tafiakatra 28 519 120 ariary ny cagnotte ho an'ny 535 izy io dia tsy hitsatra ny tombo mihitsy isan'andro raha tsy tonga ny fotoana io fa misy fotoana mahavaky izy ary rehefa misy mahavaky azy dia miverina 20 millions d'ariary dia toy izay hatrany raha ohatra hoe tompo maso kely isika dia efa maro dia maro ireo olona izay nahavaky ny 535 fa tsy ny 450 ihany akory ndondray aroarana so dia manisy nahavaky ny valiny 450 androany faharoapolo volana me tamin'ny raiky amby folo ora dia ny 40 14 20 39 aroany lalao tamin'ny ray kosa 5 23 8 22 tamin'ny telo ora no voasarika ny 17 45 11 26 ary ny amaranantsika ny 450 18 50 37 6 zay ny tamin'ny dimy rapitso no omenanareo tamin'ny fitora ariva ny 535 indray androany dia ny 28 9 23 31 19 hoantsika rehetra zay ny lalaony powerball ny alakamisy faharoapolo volana me ny valiny tamin'izany dia ny 11 69 13 56 55 ary lay menamena 261 dia manolotra anao bango le fianakaviam-bendreo karatra kikisana eto amin'ny presto bet tsy fanao mividiny 2 ariary dia ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidure karatra bango kikisy tsy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary fitambaran'izany ny vola mety ho azinao tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapisisa ariary be zao manatoanao reo toeram-panjara bet 261 dia tsy fano tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo bet 261 mahazo sambatra ery Sambatra ria so dia misy manadino dia ompatsy hivitsika kely fa misy ny atao hoe presto bet ato amin'ny bet 261 karatra kikisana izy io no an'ny fétiche arivo ariary monja nefa mety azahoana hatramin'ny ray tapitrisa ariary na 1 million d'ariary izany ny banco kosa 2 arivo ariary mety azahoana hatramin'ny 4 millions d'ariary efatra tapitrisa ariary tonga avy ary fa misokatra eny amin'ny point de vente bet 261 izany hatreto aloha dia ny presto bet zany tsy afaka lalavintsika anatin'ny site satria tsy maintsy vidina le karatra dia tsy maintsy kikisana le karatra hijerevantsika ny fandresena ao anatiny raha ohatra nefa ivela amin'ny presto bet dia efa afaka misitraka tanteraka isika any tokantrano any manindry ny ao amin'ny tranokala fotsiny ihany zay ry zareo ny zavatra afaka mifampizaraintsika tamin'ity an'ity nafinatra dia nafinatra ny fiarana nandritra n'ity faraparan'ny herinandro ity
hitanay ianareo ny sasany nahazo moto scooter vaovao ny sasany nahazo lela vola mihoatra ny 2 millions d'arary ao anatin'ny compte-ny web 261 dia tanteraka zany le fanirina hoe ny beto miantoka ny Pentecôte amin'ity taona ity dia samiary manao fety miavaka avokoa iandrasantsika zany Pentecoste amin'ny lahady izany. Mandra-piona tompoko.